Noho ny famindram-pon'Andriamanitra niantsoany anay ho mpitondra ny hafatra avy Aminy ho an'ny Fiangonany, dia manonona ny fiadanan'ny Tompo aminareo, mba hahazoana mandray izao hafatry ny Tompo ampitaina amin'ny alalan'ny toriteny amin'izao alahady fahatelo ny volana aogositra nananganantsika FJKM lohahevitra hoe Manantena fandrosoana ny mino. Ary efa natombontsika tamin'ny fiaraha-mianatra izany fanantenana fandrosoana izany tany amin'ny alahady voalohany, fa indrindra lafiny finoana izany fandrosoana andrasantsika izany, izay heverintsika fa hanako, hanana ny akony ao amin'ny fiainantsika andavanandro koa ny fandrosoantsika amin'ny finoana. Ity fisainana tiako anananareo amin'ny maha Calviniste antsika. Iza moa isika? Inona izany? Nampiomehy be anay tany amin'ny fiofanana, nisy mpampianatra anankiray nanagasy anarana, Jaona Calvin hono no anaran'izy io. Jean Calvin dia adikany hoe Jaona Kalvina. Tsy fanao amin'ny anarana izany. Aza ampitahaina amin'izay atao amin'i Jesoa Kristy hoe Iesos Kristos dia tonga lasa Jesosy Kristy e, gasy. Satria Jesoa tsy mila kara-panondro. Ka na ovaovanao i Jesus Christ! Tsisy misava kara-panondro aminy amin'izany. Fa raha ianao no manovanova anarana eo, hoe Rajakavola le roi de l'argent, tsy fantatry ny olona izany. Tsy azo gasigasiana ohatr'izany. Ajanoko any fa fampihomezana ataoko anareo a, mba ho falifaly nareo mihaona isika fa misy mototra mihitsy eo am-potoana eo dia mba somary falifaly sokatsokatra ny saina eto am-pandraisana izao tenin'Andriamanitra izao. Amin'ny maha calviniste antsika ary io voamariky ny olona rehetra namantatra vao misy protestanta nipetraka teo amin'ny faritra anankiray. Madio be ny tanàna. Milamina ny tanàna, olona tia fandaminana ao am-piarahamonina ao zany zanak'i Calvin zany. Avy tamin'ny finoana noraisina tamin'ny fampianaran'i Calvin dia lasa hita maso aty ivelany aty, manako hatramin'izay fahadiovan'ny tanànany. Ny fiainan'ny protestanta. Izay koa tiantsika ho azo raha mianatra an'izany hoe manantena fandrosoana amin'ny finoana ny mino. Dia ho hita anako ao amin'ny fiainantsika eo izany fandrosoantsika amin'ny finoana izany. Eto amin'ity Isaia toko faha-58 ity, Somary mikisaka kely mankao amin'ny fanaovan-tsoa, fiantrana, fanafahana an'ireo voafatotra, fanasitranana an'ireo afatotry ny devoly, fanapatapahana ny zioga sy ny gadra rehetra. Raha atao ny teny tokana dia hoe famonjena ny hafa. Ary misy lafiny anankiray aza somary anairako ny tia amin'ny sakafo, andininy fahafito, ampiarahana ary amin'ny andininy fahafolo. Mba hivereno kely ange io e! Isaia 58 andininy fahafito sy ny fahafolo, vakiana mitohy. Raharaha ny hanjo an'ity sakafo androany. Moa tsy ny hizara ny mofonao ho an'ny noana va? Ny andininy fahafolo, Ary afoinao ho an'ny noana izay hanina tianao. Manantena fandrosoana ny Isika ilay efa mino fa ilay Andriamanitra mahay manome hanina ho an'ny goaika, ho an'ny voromanidina, mahay mampitafy ny voninkazo mihoatra lavitra noho ny nitafian'i Solomona tamin'ny voninahiny rehetra. Isika efa mino an'io Andriamanitra mamonjy antsika amin'izay ilaintsika rehetra io. Tokony handroso kokoa izany finoantsika izany ka tsy izay hohanintsika intsony no imatimantesantsika. Fa mahafoy izay hanina tiantsika ho nono. Mandroso izany an! Zaho izany rehefa mba mino fa omen'Andriamanitra ahy izay ilaiko. Io ilay fanontaniako amin'ny fiangonana mandrakariva. Izay ilay asoloko an'ilay hoe fanontaniako amin'ny fiangonana, inona ilay fiteny? Foana. Tsy foana izany fa fanontaniako amin'ny fiangonana mandrakariva hoe mba atsangano ny tanana izay nanankina ny fiainany tamin'Andriamanitra, natoky an'Andriamanitra tamin'ny fiainany isan'andro ka tsy nihinan-kanina izy. Atsangano ny tanana. Hoe mandainga izao Andriamanitra izao ry Pasitera. Fa nanankina fiainako taminy aho. Indrisy ankehitriny tsy mihinan-kanina izay mianakavy. Atsangano ny tanana. Misy sa tsy misy? Tsisy. Omen'ny Tompo izay hanina ho haninao ianao. Ary io tena ataony mihoatra noho ny goaika. Goaika tsy mihinana vitamine izany. Takaro izany rehefa mamaky soratra masina an! Ny an'ny goaika izay tsipotsiponina eny no haniny fa mahazo izay hohaniny izy. Fa ianao homeny Tompo mihoatra izany aza lazainy andininy fahafolo misy hanina tianao. Matoa io tianao matsiro io! Tsay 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 dia tena matsilotra mihitsy. Vao mahita azy ianao dia efa feno rora ao am-bava ao. Hanina tianao. Avy taiza io? Nomen'ny Tompo. Nomeny tongolo ianao nambolena. Avy tany Egypta hono izy ireny tamin'izany fotoana. Nomeny inona avy ilay anana tsara ireny? Nomeny voatabia ianao. Taiza no nisy an'ireny? Iza namorona ny voatabia? Sao dia hieritreritra indray nareo hoe japonais nanao an'izany? Satria tsaratsara dia japonais. Avy taiza ireny? Avy tamin'Andriamanitra. Hatramin'ny menaka anaovanao sakafo io, avy amin'Andriamanitra io. Fa ny natiora-n'Andriamanitra io navadikitsika ho menaka io. Nomeny ny zava-by tsara indrindra ianao. Voky. Ka mandrosoa amin'ny finoana ka izay hanina tianao mba atao inona? Eh pasitera ty tena tsy tsy lasa zany pasitera a! Dia tadiavinao zany zao zao raha atoandro io le sakafo fa vita. Sa avy ety vao atao? Efa ao fa fantatro fa izany no nataranao eo aninkeo. Nikenokenona tao aho nanao ilay sakafo amin'ny filipilotra tsy misy ohatr'izany mihitsy e. Dia io ve pasitera dia omena ny laona? Eo manararaotra. Iza ity noana omen-kanina ity? Efa niresaka tamin'ny biraon'ny fiangonana aho, satria izany no nianarana ny soratra masina, any anaovana fiofanana fa tsy hoe mandehandeha fotsiny. Izany no amakiana boky, izany no itrandrahana an'io internet io fa tsy hoe io loza aterin'ny olona aty io dia raisinao daholo hoe ateriny eto. Fa ao no mikaroka. Dia izao zavatra naharesy lahatra ahy. Nandinika ny fampianarany ny Soratra Masina momba an'ity ilay hoe noana, sahirana. Iza moa no ataontsika anarana izay? Hum? Madiniky ny Tompo. Misy izany ato an, sokajiana ho ma? Madiniky ny Tompo. Très bien. Fa misy izany ato an, sokajiana ho? Atsangano tana izay ngeza lahy ny Tompo ato. Ka misy madiniky ny Tompo ka tsy misy ve ny madiniky ny ngeza? Iza? Iza io ngeza io? Ny Matio toko fahafolo fotsiny dia hahafantatra ianao hoe na zovy na zovy manome rano mangatsiaka ho an'ireo madinika mino Ahy ireo dia tsy ho very ny valim-pitirany. Iza izany madinika mino Azy izany? Dia alarobia hariva. Fa ianao ngeza lahy ny Tompo e. Ngetriky ny Tompo. Arahaba ry ngetriky ny Tompo. Ny mino rehetra izany madinika izany. Isika kristiana rehetra io izany madiniky ny Tompo izany. Dia manome teny ny tompon'andraikitra izany izao hoe esory tao io soratra io. Raha tsy ho antsika rehetra izay atao anatin'io boaty io fa misy olona hafa no atao manana anjara amin'io dia esory tao io fa isika izao izany madiniky ny Tompo izany. Tsisy nanangan-tanana anareo teo hoe izaho ngeza lahy ny Tompo Pasitera fa samy madinika daholo isika rehetra. Ary izay manetry tena no asandratra dia ho asandratry ny Tompo ianao rahatrizay. Dia manakaiky kokoa. Za zany nanova le anarana rehefa avy eo dia ovay an'izay izy rehefa hanoratra azy hanoratra azy ianareo hoe zanaky ny fiangonana sahirana. Dia miova ny fijery, miova ny atao. Rehefa mamantatra an'ireo olona tonga ato alarobia tolakandro ireo ianareo, alarobia tolakandro isika tonga ato fotsy. Fa alarobia maraina ireo ary Faravohitra ary. Alakamisy maraina ireo atsy katolika atsy ihany, amin'ny sambo atsy. Zoma maraina ireo ary amin'ny katolika ary Isotry ary. Ireo olona ireo ihany an! Fa rehefa amin'ny atoandro ianao mahita azy an, etsy amin'ny bar etsy. Ka zay ve le madinika Tompo velominareo? Zay ve io anangonanao, anokananao voady ho an'ny madiniky ny Tompo hisotroany toaka? Taitra ianao an! Izay nahatonga ahy hanova. Ndeha any amin'ny faritra any isika. Dia ny tompon'andraikitra any amin'ny faritra any, dekona, loholona, tompon'andraikitra amin'ny sampana mipetraka any amin'ny faritra any, hamantatra izay mpianakavin'ny finoana, atao kady fotsy, mpandray fanasan'ny Tompo atao kady fotsy, mpiara-mivavaka eto kady fotsy, fa isan'ireo sahirana. Fa raha misy tsy mamela ny azy miditra fa ireo mpianakavin'ny finoana, hoy ny apostoly Petera. Andeha vakiana kely ny fomba filazan'ny apostoly Petera an'izany fitiavana asehontsika, tokony asehontsika izany. Petera faharoa toko voalohany. Mila mandroso amin'ny finoana isika, ka mila mamantatra izay lazain'ny Soratra Masina mba hampiharana an'izany amin'ny fiainan'ny fiangonana. Petera faharoa toko voalohany. Avy dia any andininy fahafito no vakintsika fa tsy ho vakintsika hatreny amin'ny andininy fahadimy izay mifampitohitohy. Maninona moa raha vakiana ny andininy fahafito? Fahadimy azafady. Koa noho izany, dia manaova izay zotom-po rehetra kosa ianareo, ka amin'ny finoanareo manehoa fahatanjahan-tsaina, amin'ny fahatanjahan-tsainareo dia fahalalana, ary amin'ny fahalalanareo dia fahononam-po, ary amin'ny fahononam-ponareo dia faharetana, ary amin'ny faharetanareo dia toe-panahy araka an'Andriamanitra, ary amin'ny toe-panahinareo araka an'Andriamanitra dia fitiavana d'abord ny rahalahy. Ka efa vitanao ve ny fitiavanao ny rahalahy? Zay vao fitiavana raha efa vita ny rahalahy. Niompana mafy ery ny foko nahazo an'ilay taratasy tamin'izay zanako izay. Mpiara-mivavaka izay Pasitera. Na taratasy e. Ary efa fanintelony tamin'ity aho niteny tamin'ny fiangonana. Mba ampio izahay fa tena latsaka lalina sady mikarakara marary isan'andro isan'andro amin'ny fanafody lafo vidy satria izany no atao eto an-tany eto. Arakaraky ny hasarotry ny krizy no maha lafo vidy ny fanafody. Sa tsy marina izany? Dia tsy afaka maharaka intsony ilay fitsaboana indray mba andefimandroka Pasitera mba ampio zahay. Dia efa manao ny fiangonana, manampy ny fiangonana. Saingy hitako fa tsy tena ilay zavatra mahavonjy. Satria tsy maintsy mametraka quota rehefa amin'ireny ka misy marary, zao ariary no omena azy. Mahasitrana iny arahaba soa. Tsy mahasitrana iny efa nanao zahay. Ianaro kely izany. Moa tsy izao fa ny fifadiana izay ikasitrahako i Jehovah. Velona amin'i Isaia isika. Tsy hoe hamahamaha kely ny fatoran'ny faharatsiana, vavahana kely fotsiny, fa tsy vahana manontolo. Ny hanaboraboraka ihany mba ilay fehin'ny zioga. Handefa etsy akaikikaiky etsy ny ampahoriana ho afakafaka kely. Tsy izany ny tenin'ny Tompo a. Fa tena hoe manafaka, manaboraka ny fatorana, manasitrana ny marary, mandroso izany. Ka raha ity fiangonana omen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ity, qui gère 320 millions d'ariary dans l'année, Raha mba omen'Andriamanitra izany teniny izany, mandrosoa amin'ny finoanareo ianareo. Inona no mba tokony hataony manoloana izany fanaborahana ny fatorana sy fanafahana ny zioga izany? Aiza ho aiza? Inona no ataon'ny fiangonana amin'izany? Somary hentitrentitra kely aho tamin'ny nilazan'ny rahalahiko tany am-pivoriana tany am-piofanana fa nisy fifampilazana hoe, Azafady Pasteur fa miangavy aminareo FJKM Ankadifotsy aho fa misy vitsivitsy amin'ireto rahalahy mpitandrina aty centre faritany Sahirana tsy afaka ho tonga any amin'ny fiofanantsika any Antsiranana ka mba ampiana izy. Iny an, de bon coeur, de tout coeur, tamin'ny fo manontolo teny tamin'ny tompon'andraikitra hanampy izay tompoko. Ohatrinona ilay vola ilaina? Tena hanampy isika. Fa ny fitenin'ny sasany. Ary izany nahatonga ahy manao hoe raha hisy taratasy tonga hamantatra ireny mangataka ireny isika fa tsy izay mangataka rehetra dia omena daholo. Hoy ny fiteniny nanavesatra ny foko hoe ary ity fon'i Pasitera ity angamba ho gros coeur any am-parany io an! Mavesatra amin'izao rehetra rehetra izao. Hoy ilay fiteny. Mba ampio se zay fa nareo velona ho an'ny hafa a! Ironiquement. Rehefa sahy mivantana amiko ohatr'izany aho dia sahy mamaly mivantana koa aho. Tena tsy ho velona ho an'i se moa zahay. Se tsisy an'le hafa hivelomanay fa le hafa mety ataonay. Niraingiraingy niala teo aho satria saina mananihany tahaka izany no mba hiresahana antsika raha isena mba hanampy isika. Ny fanampiana nomena an-drahalahy nomentsika voasoratra ary voatolotra ho an'ireo izay tandrifina azy fa tsy le miteniteny foana ty, eo no mampiasa ny hoe foana, dia nahazo izay tandrifina azy, tsy sahy hamerina izay resaka izay amiko intsony izy. Raha omen'ny Tompo azy isika, izany vola avelany kirakiraintsika izany, dia kajintsika izay mba hahafahantsika mampihatra izany fampianaran'ny Tompo nampitondrainy an'i Isaia izany, Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahiko? Ndao ange mba hiverina kely eo amin'ny Lioka toko faha 18 tamin'ilay sitrapon'Andriamanitra teo, alohan'ny hijanonako. Lioka toko faha 18, andininy faha 9. Fanoharana nataon'ny Tompo izy io. Ary Jesoa nanao ity fanoharana ity tamin'ny sasany izay. Natoky tena ho marina ka namingavinga ny hafa. Nisy roalahy hoa niakatra tao an-kianjan'ny tempoly hivavaka. Ny anankiray Fariseo, ny anankiray mpamory hetra. Ilay Fariseo nitsangana ka nivavaka nitokana hoe, Andriamanitro, misaotra Anao aho fa tsy mba tahaka ny olona sasany izay mpanao an-keriny, tsy marina, mpijangajanga, na tahaka ny an'io mpamory hetra io aza. Mifady indroa isan-kerinandro aho. Mandoa ny fahafolon-karena amin'izay azoko rehetra aho. Fa ilay mpamory hetra kosa nijanona teny lavitra eny sady tsy nety niandrana ny lanitra akory, fa niteha-tratra ka nanao hoe, Andriamanitro ô, mamindrà fo ahy. Lazaiko aminareo, izany lehilahy voalaza farany izany nidina tany an-tranony, nefa nohamarinina noho ny anankiray. Fa izay rehetra manandra-tena no haetry, fa izay manetry tena no sandratra. Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako, hoy Jehovah? Tsy izany ataon'ny Fariseo izany. Ary io ady teo am-pampianarana fa mandroso tsikelikely moa ny fahazoana ny fampianarana. Izany nataon'ilay Fariseo izany, izany ange izao voasoratra izany e, ary voalaza any amin'ny tany amin'ny synagoga tany izany, Fariseo ranona nanome ampahafolon-karena, Fariseo ranona nanao an'izao, voalaza. Efa mba nandroso kelikely, satria nareo efa elaela teto amin'ny fiangonana mahafantatra, taloha tany rehefa milaza voady, voalaza hatramin'ny anarana. Zao efa mba tsy zany intsony hay fa misy nanao an'izao fa mbola hita ihany le taratra hoe vao tsy voalaza le nataony an! Sikotra mihitsy any am'ze olona any hoe ary toa tsy lazaina le izy. Ohatry ny mitady haka toeran'ny hum fariseo. Tady ho ankasitrahan'ny Tompo va ianareo? Matio toko fahafito. Toko fahenina azafady. Andininy faha-16 hatramin'ny 18. Matio toko fahenina, andininy faha-16 hatramin'ny faha-18. Ary aza mifady, ary raha mifady hanina ianareo, aza mety ho tahaka ny mpihatsaravelatsihy, izay malahelo tarehy, fa mampisotosoto ny tavany izy mba ho hitan'ny olona fa mifady. Lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-pitiany. Fa ianao kosa raha mifady aminy, dia hosory ny tarehinao, manaova maquillage tsara, ary sasao ny tavanao, mba tsy ho hitan'ny olona fa mifady. Fa ho hitan'ny Rainao izay ao amin'ny mangingina, ary ny Rainao izay mahita ao mangingina no hamaly anao. Miakatra kely ery amin'ny andininy faharoa amin'io Matio io ihany. Koa amin'izany, raha manao fiantrana ianao, Aza mba mitsoka trompetra eo aloha tahaka ny fanaon'ny mpihatsaravelatsihy eo amin'ny synagoga sy eny an-dalambe mba hankalazan'ny olona azy. Lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-pitia. Fa ianao kosa raha manao fiantrana, dia aoka tsy ho fantatry ny tananao ankavia izay ataon'ny tananao ankavanana, mba hatao ao mangingina ny fiantranao, ary ny Rainao izay mahita ao mangingina no hamaly anao. Aiza ny fahatakaran'ny Fiangonana an'izany? Olona te ho deraina ka tsy henon'Andriamanitra ao mangingina intsony koa ianao efa dradraina ao. Amplifier. Vao ratsiratsy ny micro dia tsy heno izany. Moa tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahany? Ny fankasitrahan'Andriamanitra izay ataontsika, dia ny fankasitrahana ilay ataontsika amin'ny mangingina, atao amin'ny fo, amin'ny filazan'ny apostoly Paoly izay, manao ny zavatra rehetra ho an'Andriamanitra tahaka ny manao ny zavatra rehetra amin'ny fo ho an'Andriamanitra fa tsy ho an'olona. Mianatra. Vokatr'izany ny fiangonana. Ary lesona ngeza be amin'ny fandrosoana amin'ny finoana izany. Amin'ilay voalazantsika eo, isika calviniste. Izay nampianarin'i Calvin dia tonga fiainantsika eny andavanandro eny. Tia ho an'ny ankizy. Fampianaran'i Calvin ity rankizy, amin'ny maha calviniste anareo. Ataovy hita maso izany. Izao no tenin'i Calvin, Institution numéro 9. Misy maromaro ny boky nosoratany, dia eo amin'ny numéro 9 amin'io boky nosoratany io no ampianarany ny ankizy. Fa tsarovy hoy izy fa raha manasa lovia ianao dia manompo an'Andriamanitra. Eo am-panasana lovia izany ianao dia maninona ianao amin'io? Manompo an'Andriamanitra. Satria hazavaina izy, aza sasana ange ilay lovia e. Raha vao sakafo izany ianao an, dia tsy sasana lovia, apetraka eo fotsiny. Iny ihany raisina rehefa avy eo an, sakafo ratoandro. Dia lovia ninanana tamaraina iny, iny ihany raisina, hinanana ny atoandro, tsy sasana. Dia vita ny sakafo atoandro, tonga dia eo dia avela ao iny. Tonga indray ny hariva, hisakafo. Dia ilay lovia ninanana tamin'ny atoandro iny ihany an, tsy nosasana fa tonga dia hinanana indray. Dia iny vita ny sakafo ny androany. Rahampitso indray, tsy nosasana iny an, fa napetraka teo ihany. Dia raisina indray rahampitso, loharana ny vary, raikitra ihany koa. Dia tohizo, tohizo, tohizo ihany. Hihinana ve ianao farany? Ray aloha tsy azo ihinana ianao. Fa ihany koa, ho salama ianao? Tsy salama ianao. Izay vao ho azonao hoe, hay rehefa manasa lovia aho, manatsara an'ity tempolin'Andriamanitra ity ho salama ka manompo an'Andriamanitra. Mazava ve? Dia tohizo amin'izay zavatra ataonao tsirairay ao an-trano ao rankizy. Mamafa trano ianao. Mety tsy manana borosy angamba ny baiboly. Borosy coco. Mety tsy manana izany ny baiboly. Fa ny mamafa trano fantany. Dia io ianao mamafa trano io izany an! Raha androany izany ianao hozy ianao, aa tsy manompo an'Andriamanitra io rangaha. Dia aza fafana ny trano androany. Ao fotsiny ianao. Dia tonga rahampitso, dia aza fafana avelao eo ihany. Dia toy izy ihany, mandritra ny volana, tsy fafana mihitsy ny trano, fa ianao ao ihany. Ao ianao misakafo, ao ianao no matory, ao ianao, ny rehetra rehetra anao an, ataonao ohatrany. Dia ny hiafaranao an feno parasy. Ny hiafaranao an tsy hatory. Ny hiafaranao harary. Vokatry ny inona? Dia loto tao an-trano. Ka raha mamafa trano ianao anaka, Dia maninona ianao izany? Mikarakara an'ity tempolin'Andriamanitra ity, mahasalama azy. Dia manompo an'Andriamanitra. Mazotoa miborosy trano anaka a! Dia azonao raisina tsirairay ireo service rehetra ataonao, raharaha rehetra ampanaovina anao, mampimonomonona anao an-trano ireo, tsy ataonao amin'ny fonao intsony. Ohatr'izany ny molotrao rehefa tenenin'i Neny hoe, He, avia aty! Ohatran'ny eritreretinao i Neny ihany no azo soa amin'io. Fa manompo an'Andriamanitra ianao hoy Calvin amin'ireny rehetrarehetra ireny. Satria nahazo fampianarana soratra masina tamin'i Calvin ianao, mandroso amin'ny fankatoavanao izany soratra masina izany, izany atao hoe mino. Dia ampiaro amin'izany ataonao izany izy. Dia tonga hatrany amin'ny fianarana, dia l'examen brevet d'accès au ciel rahampitso io fianarana io, sao dia eritreretinao hoe atao ho an-dramose io. Ha, atao aty matematika aty ramose, misomotra foana rehefa tsy manao devoir aho. Tsy marina izany a! Ianao mahafantatra fa rehefa tsy mianatra tsara an'io matematika io ianao an! Tonga any am-piasana ianao rak'izay, tsy hainao akory ilay zavatra, dia tonga dia blâmer-n'ny patron ianao, dia voadaka miala tao am-pianarana, tsy nolazaiko hoe voalaza hoe voadaka inona, lasa mivoaka ny trano ianao voaroaka, satria ianao tsy nianatra. Fa manompo an'Andriamanitra ianao raha mianatra an'io matematika io. Ampianariko ny mpianatra aho, rehefa mamaky soratra masina dia adikako formule matematika ilay izy rehefa avy eo gaga be izy. Hay io soratra masina io an, manazava amintsika. Rehefa manao ny hevitenin'i Joba dia tonga hatrany amin'ny fanaovana traçage de courbe. La trajectoire de toutes ces constellations, kintana sy ny namany. Dia manao traçage de courbe ianao, manao matematika izany. Dia misy asymptote, misy rehetrarehetra io ao. Gaga be izy. Ka rehefa mianatra matematika ianao anaka, dia manompo an'Andriamanitra. Mianara matematika. Manao chimie rahateo ianao vao mainka mora kely ny mahazo azy. Mamantatra ny hatsaran'ny zavatra nataon'Andriamanitra par la chimie. Miditra labo ianao dia jerenao ny composant n'izany atao hoe voatabia. Io ihany no tenitenin'ny pasitera. Ny voatabia. Dia ao anao mamantatra ny composant izany atao hoe voatabia, dia hita ianao gaga be, hay misy an'izany ato anatin'ny voatabia, iza nanao an'io? Andriamanitra, dia lasa midera an'Andriamanitra, manompo an'Andriamanitra ianao izany tamin'ilay nanaovanao chimie. Sy ny sisa sy ny sisa. Ilay fampiharanao ny finoanao amin'ny fiainanao andavanandro izay no tiako lazaina. Ny fivavahana ankasitrahan'Andriamanitra dia ilay fankatoavanao ny Teniny, ampiharanao ny Teniny eo fiainanao isan'andro. Ka tsy ho niteniteny foana Andriamanitra raha niteny, fa nohenoinao dia nampiharinao. Dia nahasoa an'iza? Iza nahasoa tamin'ny fianarana matematika? Ramose. I Neny. Satria i Neny dia miambina ohatry ny polisy ao an-trano ao. Efa mianatra? Ohatry ny inona no fiandrasany anao eo? Ohatry ny dia i Neny ery no hisondrotra grady amin'ny fianarana. Aiza no hisondrotra grady rehefa mahay matematika ianao? Zéro ihany. Dia mahazo brevet d'accès au ciel ianao rahampitso. Manao philo, manao hein? Mandroso Tompo. Rehefa vakinao io Isaia toko 58 io an, ampiharinao izany fifadiana ankasitrahan'ny Tompo izany, fivavahana ankasitrahan'ny Tompo izany an, dia ianao ihany no mahazo soa rehefa avy eo. Izay no tiako lazaina amin'io. Dia raha izany, dia hiposaka tahaka ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao, ho tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ny lohalaharanao, ary amin'izany dia hiantso ianao, ary Jehovah hamaly, ary hanandratra ny feonao ianao, ary Izy hanao hoe, Inty Aho. Iza no mahasoa? Ianao. Dia taomina, ampianarina, hevero izany lazain'ny Soratra Masina izany, dia mahazo soa ny tsirairay aloha, satria ny tsirairay io nampihatra io. Mahazo soa koa ny Fiangonana rehefa avy eo, satria isika mianakavy izany atao hoe Fiangonana izany, fa tsy ity trano ity akory no atao hoe Fiangonana. Ity trano fivavahana. Fa isika izao no atao hoe Fiangonan'Andriamanitra. Dia mahazo soa ny Fiangonana avy tamin'ilay fankatoavana, ilay ankasitrahan'ny Tompo, ilay mba tiany hampiharinao amin'ny fiainanao isan'andro. Izy Tompo anie hitandalana anareo amin'ny Fanahiny mba handrosoa antsika mandrakariva. Amena.